Izay ny eo amin'ny taranja mbola lavalava mbola ho fantatrika moa izany ny fotoana anaovana ny famaranana rehetra amin'ny fitiana ny tompon-daka ny Legion Analamanga ity resaka baolina kitra eny amin'ny faritra Sabotsinamena iny tsika. Ny voafidy tamin'iny anandro iny ny filoha hitarika ny sectionna Sabotsinamena tsiza moa izany fa Andriamatoa Avotra Andriamosa izy raha teo dia sady be ny tanàna eny amin'izany faritra izany. Ny kliba raika ambin'ny folo tamin'ireo roa ambin'ny folo tonga ny atrika fifidianana no nandaja-batso nandany azy nandritra izay. Natao tamin'ny alatsinainy fa valo ambin'ny folo volana novambra teo moa izany telo ambin'ny folo sy roa arivo ny fifidianana ho filohan'ny section baolina kitra Sabotsinamena natria ny solitena mpanjakana vao amin'ny distrika Anabaradrano sy ny lehibe an'ny ligy Analamanga amin'ny football. Mirotsaka ny tenanay amin'ny fahatsapanay fa manana didisandraikitra izay eo amin'ny vohitra sy tanàna misy anay io ho fampandrosoana ny tontolo ny baolina kitra, ary ny tena dia marina fa miaina tao anatin'izany rafitra izany dia matsiaro manana didy amin'izay hitondrana ny anjara biriky ny tena amin'ny fampandrosoana ny baolina kitra eto amin'ny faritra Sabotsinamena. Inona no mety fandarana aso anatin'ilay fotoana efa taona andraisana an'ilay andraikitra? Maro dia maro tokoa ny fandarana asa raha ny tetikasanay ao anatin'ny izay mpitantana vaovao voalany sahala amin'izany ny fialanasa amin'ny fédération sy ny ligy amin'ny fampiofanana ny teknisianina ao anivon'ny kominy Sabotsinamena amin'ny tontolon'ny baolina kitra, ary aorianan'izay fampiofanana ny mpanazatra zay dia fampiofanana ihany koa andreo tompony andraikitra andatabatra, dia rehefa avy eo amin'izay misokatra ny saison dia homena vahana ny relevy amin'ity taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo ity, ary tsotisontsara amin'izany koa ireo le sotsolona zay na dia efa teo aloha na amin'izao vanim-potoana izao mba hahafahana ihany koa ahitany ireo le zandry olona ny traikefany teo aloha. Amin'ny akapobeny manao hoana ny baolina kitra ao Tsimondrano ao Sabotsinamena? Baolina kitra ao Varadrano aloha amin'izao fotoana izao dia azo lazaina hoe mahavelombolo any satria betsaka ny mpanay anjarany, ary izahay na mbola tsy teo anivon'ny fiadidiana section football raha dia efa nandray ny andraikitra ihany amin'ny fikarakarana baolim-behivavy ny latsaka ny dimy ambin'ny folo taona ny sokady zokiny ny sokady senior, dia midiky izany fa manana ny anjara toerany ny Varadrano, kanefa mampalahelo dia zao amin'izao fotoana izao dia olona ray sisany mba zanaky ny Sabotsinamena miaina ny anivon'ny ekipa premier division sangany eto Madagasikara, izay tsapanay fa sady marary anay mamenatra anay.